Tompoko lahy sy tompoko vavy. Dia manana ny andraikiny ara-ekolojika voalohany, manana ny andraikiny ara-ekonomika faharoa. Izany hoe manao fiarovana izany izao ankehitriny dia tsy zary arovana fotsiny izy io fa atao koa izay ahazahoan'ireo izay lanja ekonomika izay. Ahafahana mampandroso ny olona manodidina valan-javaboary, ahafahana ihany koa mametraka fa hoe ny fisiana valan-javaboary dia tsy fanerena ny olona hiaro fa fanampiana ny olona amin'ny velon-tenany andavanandro. Mandizara hitsikitsika, mandizara hitsikitsika, hianaranay, hianaranay, mandizara hitsikitsika, hianaranay ireo fararano mandihizoma, mandihizoma, mandizara hitsikitsika, mandihizoma, mandihizoma, mandizara hitsikitsika. Napetraka tsotra fotsiny ireny fa natao hiveloman'ny olona. Raha miteny tsika izany hoe lac tsy manampy tsotra izany, lac anankiray hiavian'ny vorona avy any andafy mpindra-monina miala amin'ny andro mangatsiaka any izy tonga aty amin'ny andro mafana, dia raha tsisy izany io lac io dia mazava ho azy tsy tonga aty intsony ireo vorona ireo. Nefa tsarovy fa ireo vorona ireo dia mitarika ny 40, 50% mpitsidika eto Madagasikara hitsidika an'i Madagasikara. Dia azonareo an-tsaina izany hoe ireny izany ilay tenenintsika hoe hanaovana zahavoary. Ka raha tsy tonga eto izany ireo vorona ireny dia mazava ho azy tsy ho tonga eto amintsika koa ny mpitsidika. Dia hanana olana isika ara-ekonomika rehefa avy eo. Dia izay fifandraisana izay izany dia apetraka mazava, hamafisina. Efa nanomboka moa izay izany fa hamafisina izy izany izao ao anatin'ny 2, 3 taona ho avy. Mandihizara hitsikitsika, mandihizara hitsikitsika, hianaranay, hianaranay, mandihizara hitsikitsika, hianaranay ireo fararano mandihizoma, mandihizoma, mandihizara hitsikitsika, mandihizoma, mandihizoma, mandihizara hitsikitsika. Mandiza mamasina, ifaliny manjaka miadana. Mandiza raha hitsikitsika, hianarana hera fararano. Mandihizoma, mandihizoma, mandiza raha hitsikitsika. Mandihizoma, mandihizoma, mandiza raha hitsikitsika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.